Ny fitiavanao. Misaotra Jesosy noho ny hery atolotrao anatinay. Misaotra Jesosy fa tena zanakao izay. Misaotra Jesosy fa tena mamindra fo aminay Ianao. Misaotra Jesosy fa tonga eto amin'ity toerana ity izahay Jesosy. Hidera Anao, hahatsapa sy hahafantatra indray ny sitraponao, hitombo amin'ny fahalalana Anao, hitombo amin'ny hery izay atolotrao. Apetrako aminao Jesosy ny fiainanay manontolo na iza na iza na eto na tsy eto. Misaotra Jesosy o, misaotra Jesosy o, ny anaranao masina Jesosy o, ny anaranao masina Jesosy o. Apetrako aminao Jesosy o, ireo olona rehetra marary, ireo olona rehetra mila Anao Jesosy, ireo olona rehetra any Madagasikara Jesosy, ireo olona rehetra mahantra, manana olana maro tsy fantatra sy avy amin'ny devoly Jesosy dia asoriko ary tapahako sy teneniko tononiko amin'ny anaranao Jesosy. Miala tanteraka izany Jesosy. Tariho izahay Jesosy amin'ity andro anio ity ato amin'ity toerana masina natolotrao anay ity Jesosy. Hitombo foana Jesosy amin'ny fahalalana Anao, amin'ny lalana masina mankany Aminao. Ho tonga any Aminao izahay sy ny ankohonanao, izahay sy ny olona rehetra rehetra, fianakaviana rehetra, ny namanay. Ianareo tsy tia anay ara Jesosy dia ampio ho tonga any Aminao Jesosy. Ataovy mahery, tenena mahery ao anatin'izy ireo Jesosy o. Apetraka ao Aminao Jesosy o ny fiainanay rehetra. Tsisy afa-tsy Ianao anie Jesosy o. Tsisy afa-tsy Ianao irery Jesosy o. Mpamonjy, Ianao Jesosy ô, no mahavelona anay, Ianao Jesosy no miaraka aminay, Ianao Jesosy no hanavotra anay. Reto izay Jesosy tia Anao, reto izay Jesosy ô, midera tsy mitsahatra ny anaranao satria Ianao no manana ny voninahitra ambony ny voninahitra rehetra. Ianao tsara indrindra, Ianao no Andriamanitra, Ianao no Tomponay, Ianao no Dadanay. Misaotra Andriamanitra malalanay ô. Dia amin'ny anaranao masina irery ihany Jesosy, Ianao no miteny eto, Ianao no henoinay, Ianao no mitondra anay hanome zava-baovao isan'andro isan'andro hahalalana izay. Ahafantaranay izany sitraponao irery ihany izany foana. Amin'ny anaranao mahery Jesosy o. Amen. Mahazo toerana tompoko. Voninahitra ho an'Andriamanitra dia faly be aho fa omeny pasitera micro. Tena faly be aho dia misaotra an'i Jesosy. Misaotra an'i Jesosy tonga eto amin'ity toerana ity tsika. Misy teny anankiray izay ato amin'ny ato amin'ny Baiboly a, tena efa haintsika, efa hay tsianjery, tena efa hay tsianjery isan'andro isan'andro ity teny anankiray ity. Ao amin'ny Jaona toko fahatelo andininy faha-16. Efa hay tsianjery izy io, fa hovakintsika ihany na dia izany ary. Jaona toko fahatelo andininy faha-16. Jean 3, 16. Ataoko amin'ny teny gasy fa mamaky izay mamaky amin'ny teny français. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa toy izao no notiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany Lahitokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana fiainana mandrakizay. Dia io teny io an. Teny tena haiko tsianjery mihitsy izy io. Tsika rehetra rehetra nahay an'io sy izay manaraka amin'ny radio sy amin'ny youtube sy izay miheno. Tena haiko tsianjery efa ela be io teny io fa tsy azoko mihitsy. Tena tsy fantatro mihitsy hoe inona fa haiko tsianjery. Eo indray ao amin'ny Jaona toko fahatelo andininy faha-16 fa toy izao dia tena hay tsianjery io teny io nefa tena teny tena tsara, tena masina, tena fitiavana lehibe tsy takatry ny saina mihitsy kay izy io. Tena tena tsy takatry ny saina mihitsy satria tena tia antsika Andriamanitra hatramin'izay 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 an! Hatramin'izao ary tena ho mandrakizay ary tsy mivadika amin'ny teniny Izy fa tia antsika Izy. Nomeny ny zanany lahitokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy. Mino an'i Jesosy. Jesosy ilay zanany lahitokana nomeny dia maty. Tena tena nanao sorona Jesosy ho faty hisolo ny hanala ny helokontsika, hanala ny aretina rehetra rehetra, hanala ny ze faharatsiana ze atao hoe faharatsiana rehetra e. Satria tao anatin'ny fahotana tsika, tao anatin'ny fahotana tena Tena mbola ao koa tsika, mbola ao tsika zao nefa misy an'i Jesosy Kristy natolotr'i Jesosy a, Jesosy Kristy ilay Zanany lahitokana natolotr'i Jesosy a. Ahafahantsika tonga any amin'ilay fiainana mandrakizay. Tsika nomeny chance foana. Nanomezany an'i Jesosy Kristy hanomezany antsika chance ahafahantsika manana an'ilay fiainana mandrakizay dia mbola eto amin'ity tany ity ary mbola eto isika dia efa manana an'izany fiainana tena fahasambarana reto tena tsara tena tsara miaraka amin'i Jesosy. Misy manko mbola mieritreritra hoe izany Jesosy izany e, eny e, efa fantatray izany e. Fa efa fahenonay izany ry Niry a! Fa nefany an, tsy azonareo an-tsaina mihitsy hoe rehefa manana an'i Jesosy isan'andro, isan'ora, isan-tsegondra dia zavatra hafa mihitsy ny iainanao. Manana tôbila Ferrari, manana villa be anakizato ianao any Madagasikara na eto na tsy haiko intsony an, ho potika, potika sy rava daholo ireny rehetra rehetra ireny. Tena hoy za hoe za efa niaina tamina fiainana tena tsara, tena hoe niasa tamina hotel cinq étoiles nandritra firy taona, nifanerasera tamin'olona mpanakarena tsy haiko intsony e, za sambatra be aho fa zao aho efa nandray an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjiko sy fiainako mandrakizay aho, tena teneniko aminareo fa tsisy dikany mihitsy ilay zavatra niainako hoe tany amin'ny firy étoile sy ny patati patata noho izao. Na tsy manana tôbila na manana tômôbila na inona na inona, manana an'i Jesosy aho. Manana an'i Jesosy tsy mahamenatra izany. Fa mahagaga fa tsika, tsika ilay ato omeny fitiavana sy omeny fiadanana sy omeny tena paix tanteraka ao anatinao anie e. Tena dia tsika indray miavonavona. Ah! Eny e, ratsy parapitso e! Nefa problème 1100. Nefa vao mandray an'i Jesosy dia afaka ange izany e! Apetraka ao aminy fotsiny ny aretina, ny olana, ny trosa, ny inona, apetraka ao aminy fotsiny. Io Jesosy ah! Io Jesosy ah! Hoy izy Jesosy hoe, izay manana enta-mavesatra hozy izy dia apetrao aminahako. Aiza misy fitiavana ohatran'izany? Tena za tena ozy za hoe very fotoana ka sao dia ho very fotoana nareo nandritry ny 35 taona tena tsy nanana an'izany mihitsy hoe eny e nanao an'izay koa aho hoe eny e ho avy eo eo andraso Jesosy a e efa misy ianao e fantatro fa draso loha hanao fiainana kely draso loha fa zao aho tena tena manenjika an'izay fotoana lany izay hoe zavatra hafa mihitsy miaraka amin'i Jesosy. Tena tsy adaladala izay miteny sy sy mamerimberina an'izany foana ny mpanompon'Andriamanitra, ireo mpihira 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 ny mitory ny filazantsara sy ny tenin'Andriamanitra tsy mandany ora sy mandany fotoana fa mba hitaona antsika rehetra rehetra manana an'i Jesosy ny fitiavany fotsiny anie no tedaviny e, fitiavanao ny fonao fotsiny tedaviny, tsy sarotra ange e, tsy sarotra ilay izy fa ny fonao fotsiny tedaviny, hoy izy hoe. Hozy izy hoe, Tsisy niniana hozy izy, tsy, tsy, tsy maka sarotra hozy izy fa ny, ny tediavin'i Jesosy hoe, tediavin'i Jesosy, ny tediavin'Andriamanitra dia ny fonao hitia an'Azy, hino an'Azy, hatoky an'Azy, izay fotsiny. Io olana rehetra rehetra io ho voavaha daholo, ny, ny re, rehefa mahatoky an'Azy, mino an'Azy ianao, hozy izy ny zanako hoe, Maman, za hozy izy te hanao câlin amin'i Jesosy. Dia hoy izy hoe, Ao am-ponao izy, ao am-pon-dry izy, izy nge miaraka amintsika ao anatin-dry izy. Ah d'accord, oh Jésus, hoy izy. Ilay fo tsotra sy fo matoky sy mino ohatran'izany, izany hoe tahaka ny zaza, izay fotsiny no tadiaviny antsika. Ny isan-tsegodra io a! Fa tsy hoe izao mino dia rehefa avy eo indray tsy mino aloha fa andraso indray aloha. Fa izay fotsiny nefa tsotra kely ilay izy fa tsika mitady alavitra be. Sarotra tiavina be izany tsika e! Tena sarotra tiavina be. Tena tsotra kely fotsiny ilay izy. Tena hoe fo-tsika mino sy mahatoky no tedavina. Satria za efa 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 nandany taona be dia be ako ohatran'ny hoe nandavako an'i Jesosy an, dia dia tena manao rattrapage be mihitsy aho, enga anie mba ho zany daholo tsika rehetra rehetra manomboka androany, manomboka izao maheno anah miteny izao hoe raiso Jesosy a, raiso Izy amin'ny fiainanao rehetra, matokisa an'Azy, minoa an'Azy amin'ny fo tsotra. Dia n'iza, na hiasa ianao, na ho any an-dalana ianao, na ho any any ho aiza ianao, dia teneno Jesosy miaraka aminao, ato anatiko ianao Jesosy, tsotra kely, tsotra kely, dia ho entiny ianao. Sady omeny. Fiadanam-po ianao, fiadanana rehetra rehetra ao anatinao a. Omeny fifaliana ianao a, omeny fahasoavana ianao a. Inona mbola tadiavinao ankoatran'izany? Aminy rehefa tonga Izy dia fiainana mandrakizay no mitsena antsika. Tsy tsara ve izany? Tsara izany e! Tena tsara loatra izany. Dia ity hira ity hira Joseph D'Af ity a, anisan'ny porofo kely dia kely raha eo anatrehan'ny tokony hoe fisaorana an'i Jesosy sy fanolorako ny fitiavako an'Azy a, ity hira ity. Fa iarahantsika rehetra rehetra mihira hoe atolotritsika ho an'Azy satria tiantsika Jesosy, tena tiantsika Jesosy a, dia aoka ho fantatsika foana ny sitrapony sy izay rehetra hoe hitondrany antsika sy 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 izay tiany hitondrany antsika. Dia ity ity Jesosy dia atolotray amin'ny fonay manontolo sy feno fitiavana ho Anao. Feno aminao ny vavako. Mipololotra avy ao am-po ny anaranao no asandrato. Hirao ny herinao manosika ahy hitondra anao, hitondra ahy ny anaranao. Aleloia. Aleloia, tsara Ianao. Tsara Izy eo. Aleloia, Aleloia, tsara Ianao. Ny antony irako sy fahavelomako dia Ianao ry Ray mandrakizay. Ny antony ivelomako sy ny antony irako dia Ianao, Ianao tokoa. Aleloia. Ny antony irako sy fahavelomako dia Ianao ry Ray mandrakizay. Ny antony ivelomako sy ny antony irako dia Ianao, Ianao tokoa. Ho Anao Jesosy, Anao rehetra. Andry ankinina ny foko, vetso ny fanahiko, ny anaranao mamelona ahy sy ho anay sy ho antsika, ny fahagagana vitanao, ny zava-drehetra hainao atao, tsy haiko ny tsy hira ho anao. Aleloia, Aleloia, mendrika. Oh, Aleloia, Aleloia, mendrika. Ny antony irako, ny fahavelomako dia ho anao ry Ray mandrakizay. Ny antony ivelomako sy ny antony irako dia ho anao, ianao tokoa. Oh, ny antony irako sy fahavelomako dia ho anao ry Ray mandrakizay. Ny antony ivelomako sy ny antony irako dia ho anao, anao tokoa. Misaotra Jesosy Kristy malala ô, tena ho Anao rery, ho Anao rery, ho Anao rery Ianao Mpanjakan'ny mpanjaka Ianao tsara indrindra Jesosy, tena ho Anao rery, tsy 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 handany fotoana intsony izay Jesosy ny amin'izao tontolo izao izay mora ho lo sy mora ho faty sy mora ho potika Jesosy fa ho Anao rery. Ho Anao rery ny iainanay, ho Anao rery ny tokantranonay, ho Anao rery ny fiainanay manontolo, na aiza na aiza misy anay, n'inon'inona ataonay dia ho Anao rery. Fitiavanao no ato anatinay. Misaotra Jesosy a. Aleloia, amen. Dia ho Azy irery satria fitiavana be mihitsy, fitiavana be tsy hita pesipesinina no omeny antsika. Dia aoka tsika rehetra koa hanana an'izay fitiavana be izay. Hidera foana isika, hidera foana isika satria tsara loatra Izy. Any e? Aleloia. Izany fitiavana izany an. Aoka ho zaraintsika ho an'ny olona rehetra rehetra izay manodidina antsika. Be dia be ny na ny havako na ny namako miteny hoe ahoana koa ny hanomezako fitiavana ho an'olona efa tsy tia anà? Ireny indrindra no tena omena fitiavana ko! Ireny mihitsy no tena omena fitiavana sy angatahana ho an'i Jesosy hoe ampio i Jesosy hahita an'izany fitiavana ato anatiko izany mba hanana fitiavana be koa izy hozaraina. Raha manana fitiavana be dia be nge Tena tena resy foana ny devoly e! Resena amin'ny fitsikiana, resena amin'ny fifaliana, resena amin'ny satria tsika efa nomen'i Jesosy an'izay dia omentsika koa. Manomeza hozy izy, nahazo maimaimpoana ianao hozy izy dia omeo maimaimpoana koa hozy izy ny olona rehetra manodidina sy ny ny havantsika, ny namantsika, ny tsy tia antsika. Ndao indray hidera. Jésus je t'aime, je t'aime Jésus. Reçois du peu que je trouve à donner Tout l'amour que mes yeux n'ont pas su te montrer Je veux n'être qu'à toi, qu'à toi Jésus. Jésus je t'aime. Rien n'est plus beau que ton nom. Rien n'est plus saint que le sang du pardon. Je veux n'être qu'à toi. Jésus, Jésus, mon roi. Je ne veux rien que vouloir te louer, adorer ton saint nom et ta fidélité. Je veux n'être qu'à toi. Jésus, je t'aime. Je veux porter et laver à ta croix les pensées de mon cœur dans le cœur de tes bras. Je veux n'être qu'à toi. Jésus, je t'aime. Rien n'est plus beau que ton nom. Rien n'est plus saint que le sang du pardon. Je veux n'être qu'à toi. Jésus, mon roi. Za manana fitiavana avy amin'Andriamanitra izany an, za manana fitiavana amin'ny rehetra rehetra manodidina an'izany no tena mpanakarena indrindra. Aleloia. Tsika rehetra rehetra tononiko amin'ny anaran'i Jesosy fa manana fitiavana be mihitsy atolotritsika na ho an'ny olona tsy tia antsika ary amentsika an-dry zareo dia ho re an'izany. Amen. Sambatra isika. Nareo ve tsy te ho sambatra ohatranay ry ao amin'ny YouTube sy ao amin'ny radio? Alléluia. Tsara loatra ianao Jesosy a. Tena tsara loatra ianao. Rien n'est plus beau que ton nom. Rien n'est plus saint que le sang du pardon. Je veux n'être qu'à toi. Je veux n'être qu'à toi. Tu es le roi de gloire, notre victoire. Digne es-tu, Seigneur Emmanuel. Jesosy Kristy, ianao rery, ianao rery Jesosy, ianao rery ihany fahazavana sy tena fiainana mandrakizay. Ataovy tonga any zay Jesosy, misoraty eo amin'ny fanjakanao ny anaranay tsirairay. Misaotra Jesosy, misaotra Ray Masina, misaotra Fanahy Masina, misaotra Jesosy. Pour un songe de misère, par quel amour les chemins de ton cœur ont su trouver nos prières. Reçois l'adoration, tu es le roi de gloire, notre victoire. Digne es-tu, Seigneur Emmanuel. L'adoration, tu es le roi de gloire, notre victoire. Digne es-tu, Seigneur Emmanuel. Mitoera ao anatinay Jesosy, mitoera Fanahy Masinao Jesosy, ahery sy hanjaka amin'ny fiainanay rehetra sy ireo olona mahita anay sy ireo olona maheno anay Jesosy. Sokafy ny masom-panahin'izy ireo mbola handre teninao zay amin'ny alalan'ny mpanomponao Jesosy, dia sokafy ny masom-panahinay tsirairay avy hitondra ho amin'ny fahazavana sy ny sitraponao rery ihany Jesosy, sitraponao rery ihany fiainanay. Ianao ny efa nosafidinay ny fiainanay. Misaotra Ray ô, misaotra Jesosy ô, misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Andriamanitra Ray mampamonjy sy mahery tsara indrindra. Adoration, tu es le roi de gloire, notre victoire. Digne es-tu, Seigneur Emmanuel. L'adoration, tu es le roi de gloire, notre victoire. Digne es-tu, Seigneur Emmanuel, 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 Emmanuel. Halleluja, amen. Voninahitra ho an'Andriamanitra.